Silver manolotra ho anao. Ilay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Soukbis, gasy ka tsara. Kolo FM manolotra ho anao Onitra, tantara nosoratan'i Namby Mivetso. Hovelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Miaraka amin'i Sofaniry, Niravo. Mandray feo, Fenohasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro faharoa. Neny ô! Ahoana akia? Aty an-dakozia ô! Neny ah! Neny! Ary inona koa ity mahaserisery ny an-dry avy any? Ahoana? Nahita vola aho. An? Nahita vola taiza? Volan'iza? Vola ohatrinona? Efa hoe hitako ka an'iza ahoana koa e! Aza mahatsiravina koa ry Onitra. Vola taiza hoa? Soa mba nananao foana tany ary ndry ity. Laingako izany e! Zaza adala. Tan, tan, tan. Onitra, vola taiza ity? Neny koa mba taitaitra a! Mananianiany eny fotsiny re za fa tany amin'i Monsieur Tremy io a! An? Eny hoa! Tonga tany am-pianaranay izy dia nantsoiny aho, dia nafarany hoe omena an'i Neny hono ity ho fanampiany antsika. Dia tena hoe tonga tany am-pianaran-dry mihitsy ve izy? Eny hoa! Hoy dry. Dia inona izao no mahalasa saina an'i Neny tampoka eo? Hum, tsisy ininona ka. Mba mahagaga fotsiny izany. Hum! Ary ho aiza ndry iny? Ampirina ny kitapoko ako, sa tadiavin'i Neny babeko eto foana ity? Hum, ity ny telefaonina an'i Neny. Aleo ange jereko ny momba an'i Dada. Io eny. Ary endraso antsoko. Izany ary fa maninoko lazain'i Neny fa hoe very hono. Hum, ary tena misy zavatra fenon'i Neny io amiko mihitsy. Ndraso verenako antsoina aho e! Misaonina foana fa tsy misy mandray. Aleo rangahy ataoko message a. Coucou dada. Onitra kelin'i dada ihany. Dada, modia amin'izay fa malahelo mafy zahay. Zahay. Ary aleo aho hiala teto sao tratran'i Neny eto. Hariva indray ity ny andro. Iza koa izany mandefa message amin'ny andro alina izany? Oay, faly ity. Ary hita ihany izany ny telefonany. An? Maninona? Aza mandefandefa hafatra na miantsoantso ny vadiko intsony raha tsy te hahita raharaha amiko. D'efa mampitandrina aho zay. Vehivavy ianao raha mbola hita mifaly hiverina aminao intsony ry madame Onitra. Raha izy no antenaina dia ny kintana isaina f'efa ahy izy ary efa telo volana izao ny zanakay. Andray, dia vitanao. Efa nampoiziko ihany. Tsy vanona ianao ry Faly a. Maninona aho? Coucou dada, Ionitra kelin'i dada ihany ity. Ionitra! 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 Fa iza izao e? Voay ity. Fa misy inona ry Neny a? Tsara ity! Fa inona moa ity zavatra nataon-dry ity? Fa za nanao inona? Fa za zany tena kitikitihana telephone ity dia mandefandefa fasana ihany a! Ka za efa niteny an'i Neny foana hoe malahelo an'i Dada aho. Za ve ry Neny manakorontana anao aminy andro alina ohatr'izao? Amin'izay ianao dia mamono mihitsy. Ay! Io ary vakio kely io! Vakio ny valiny! Aza mandefandefa hafatra na miantsoantso ny vadiko intsony raha tsy te hahita raharaha amiko. Ee dia vakio ihany. Dia efa mampitandrina azy izay. Vehivavy ianao raha mbola hita mifaly hiverina aminao izany intsony ry madame Onitra. Raha izy no antenaina dia ny kintana isaina f'efa ahy izy. Ary efa telo volana izao ny zanakay. Mazava amin'izay? Mazava? Neny, andray, narian'i Dada izany e. Izay fa zay kay fantany fa mety a. Aleo izy ho any rehefa zay no tiany sy mahasoa azy. Neny a, mahantra. Aza miteny an'izany ry ry onitra a. Mbola eto Neny. Matokia fa hiezaka aho tafita an-dry. Izany a. Ary matoria amin'izay. Mifona akia fa ny fikasihan-tanana nataoko an-dry teo fa feno loatra ny foko. Misy mandondona ange izany ry Onitra mba vao kely a. Sady tonga dia lasa ary Neny a. Hay. Ouais, Monsieur Trima. Andray, bonjour ndry. Salama tompoko. Hono hoa, ao neninareo? Ie, ao izy. Mandrosoa e. Neny a! Monsieur Trema! An? Monsieur Trema? Zay fa lasa a! Aody e! Salama Madame Voahangy a! Salama tsara ka! Mandrosoa, oay, mipetrapetraha! Ie, handroso tokoa moa e! Misaotra e! Misaotra indrindra! Ka vaovao? Tsy tonga tany aminao marina aho Monsieur Trema fa miala tsiny a! Voaraiko ilay zavatra nampitondrainao an'i Onitra fa misaotra betsaka. Ee, tsisy isaorana ve e! Izay vitako ihany ange no ataoko e! Salama tsara ve ianao e? Ohatran'ny somary malomalok'endrika anie ianao izany ry Madame Voahangy e! Angaha hita e! Na tokony ho salama aza lasa marary tsy fidiny amin'ny ataon'ny sasany. Ndry! Fa misy inona? Tena ho afa-baraka anao angamba aho Monsieur Trema. Fa misy inona hoa? Za mba nampanantena anao fa averiko daholo ny volanao rehefa tonga Faly nefa ny. Aa efa tonga angaha Rafaly ka? Efa tonga izy? Tsy mbola tonga izy e. Ary mety tsy ho tonga intsony ary. Fa fa eny e, eny e, manome toky anao aho an, fa tsy maintsy hikaroka aho ny lokon'ny volanao. Tsy azoko. Fa hono hoa e, mety tsy ho tonga ahoana ka? Tsy ho tonga intsony e? Efa manambady hono izy any e. Efa niteraka koa. Tena very aho Monsieur Trema. Aa, aza manao an'izany e. Tsy mety izao ataonao izao an. Mitonia aloha ry Madame Voahangy a. Tena mitonia aloha e. Le zanako anie tena mangidy ry Monsieur Trema. Atahorako harary fo mihitsy iny zaza iny. Eny e, izao moa ny zava-misy ko. Fa izao an, tonony tsara aloha ny fon-dry dia henoy aho. Andraso aloha e, aleo za eto akaikaiky le eto mihitsy no hipetraka e. Zao, dia henoy tsara hoa, henoy tsara ny tenako. Voalohany indrindra aloha an, dia tsy hitaky an'le vola ny nalehako aty. Faharoa manarak'izany an, efa nifanaraka tsika tamin'ny hoe tsy hasiatsiana an'izany monsieur sy madame izany intsony hoa. Inona ary no antony e? Azonao? Zao ianao ataoko ndry amin'izay. Satria nahoana? Tiako tsika mba hifanakaiky bebe koa Voainga a. Zany ve? Eny hoa. Fa na dia izany aza, aza dia atao an'izao ka. Manahirana raha sanatria ka hoe misy mahita. An? Misy mahita ahoana e? Ndry aza miraharaha izay olona any koa e. Izay mahasoa an-dry sy onitra jerena. Za eto vonona hanampy sy ho tia anareo mianaka. Tena ho tia anareo mihitsy aho. An, ka ianao aza olona manambady aman-janaka ko. Efa any izy any e, za aty. Avelao ry zareo any amin'izay misy azy any fa any no mahasoa azy matoa izy tamana any. Fa nareo no mahasoa ahy matoa nareo eto akaikiko eto. Sa orozy voangy ka? Humm, sao dia mba tsy mety izao ry Monsieur Trema ka. Humm, aza matahotra an'izany akia. Ny fitiavako anareo mianaka jerena. Zany an! Ohatry Neny, fa inona koa ty atao fa fa toa mangorona Ao aloha akia mba ampio aho fa aza be fanontaniana eo a. Fa ho aiza? Fa tsy efa niteny an-dry ve aho fa hiala ato isika e! Dia handeha hipetraka any amin'ny trema. Neny a! Fa ianao ve adala e! Za efa niteny fa tsy mazoto ho an'izany ka! Tena tsy azoazoko ry Neny iny olona iny a! Sady vao oviana koa ve nareo no niaraka dia hifindra any sahady? Olona tsy fantatrao akory izay tena toetrany sy momba azy. Aa aza be moral ry Onitra a! Sa mbola te handoa hofantrano fanampiny telo volana tsy maintsy naloa teo indray ndry a? Hum! Manaja sefo a! Ah, ingahy lehibe marina eh, dia ahoana? Inona ny paika ry Mihaja? Ah, efa niantso ny deba a, efa niantso. Efa niantso, dia ahoana hono e? Ohatran'ny hoe bandy aloha izao no ilana maika fa afaka iray volana any ho any kosa vao mila sipa kely ry zareo. Oay le aza Zany e! Dia ahoana indray izany ry Mihaja? Sady amin'ilay tena azo antoka a! Izany hoe mila manao test aloha tsika, manao analyse tsika vao mandefa azy. Humm dia Zay e! Dia ilaina roviana ihany koa nefa izany e! Ka zany hoe maika izany ry sefo a! Na androany dia androany aza dia efa izy! Hay, lasa aloha. Hitako ny fika Mihaja. Fika hoe ahoana e? Hita hoe ahoana an? Misy bandy kely anankiray io an, voatazona omaly io. Ilay nosamborina omaly tery an-kianja letsy a! Andao io no atao test. Ka raha mety io an, io no alefa any ko indray e! Oay letia! Mety zany sefo a! Ty ary aloha midona kely de tonga de ao zany ko mety zany e! Ao zao ary an! Coucou! Coucou chérie! Salama tompoko! Ionitra, andria tena mbola mihafahafa amiko mihitsy an! Papa hoe fa tsy zany tompoko tompoko zany any an! Avia, avia eto akaikin'i papa eto aloha e! Sady efa nitondrako gateau ange ny chérie kelin'i papa e! Io! An? Eny moa! Aa an ka! Maninona e? Aleo za eto ihany hijery télé! Sady efa hianatra lesona mihitsy koa za io! Hum, Ionitra, Ty ary ny gateau ndry alaivo e, avia alaivo. Misaotra. Ay, aza tazomina ohatran'izao aho ka. Fa za nga haninona ndry e, avia aho eto akaikikaiky eto an, eto mipetraka. Arona an, Ionitra, fa fa aiza i Neny? Lasa niantsena izy. Niantsena? Ie. Efa ela? Efa elaela kely. Zay. Zao zao dia maninona izao? Za nge afaka manome tsara izay fitiavana tsy azon-dry tany amin'i dadan-dry e. Afaka manome mihoatra lavitra aza. Tena tiako nareo mianaka, azondreo ve zany ry olona? Tena marina ve zany? Eny hoa, marina tsisy lainga, tsisy fitaka Fa inona koa ity mahavaky anareo ato? Ohatray, hay tonga ndry, mba miresaka eto zay dia latsaky ny fimezana i Onitra fa tsy haiko e! Nareo aza samy lanaky ny reteoko i Onitra ahoana? Papakanjona ry neny mampiomehy be a! Hay dia efa papa? Humm. Eny e, fa tiako ery aloha mahita anareo mianaka ohatran'izao e. Humm, fa inona aloha no laoka nentin-dry ihany e, inona no laoka any? Haricot vert saucisse no hitako ato. Hay, tena mety izany ka, mety izany. Ah, ary andao aloha ampio kely ry Onitra hikarakara an'ireto vetivety a. 18 Petit Bella nanolotra ho anao teo. Ilay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Sokobis, gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao Onitra, tantara nosoratan'i Nambo Mivetso. Novelomin'i Faly, Rakoto, sy Nez. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandray feo, Fenohasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.